YouTube klasi tup kuvavun witnera banarium ni zawal na izau manera kani fa pala lamba vautom ni real tv madagascar ala sena mtiavana en ku en otsi sarakam nay acham ni faran etia pianduana lude andora etskiro lueteni Na folna dimy be folno anovana fanadidina teknika mialo afana mamaritra tsara izay olona na vita ny fandikan-dalana tamin'ny famoana ny fampiresahana teo amin'ny general Serge Jolé sy Yandry Rajoel raha nitatra nataony sampana mpanao fanadidina eo anivon'ny zandarimarim-pirenena androany ny SEG no nandefa ny fampiresahana tany anaty groupe WhatsApp nahitana mpikambana valopolo ka ao anatin'ny fanadidina no ahitana izay tena nanaparitaka io fampiresahana miafiny io ary afaka herinandro raha ela indrindra no amoana ny valy ny fanadidiana raha ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety nataony sampana misana ny fanadidiana androany Miopefy ny fitoram-panjakana hoy Irivo Rakotovao filoham-panjakana teo aloha manoloana ny fanakatsakana na ny fanatanterahana ny hetsika izay ataon'ny mpanohitra amin'izao satria mifanohitra tanteraka amin'ny lalam-panondrenana ny fandraisana fanapaha-kevitra ny andinana ny fanaovana hetsika anaty trano mbola fanontaniana azy hoy Irina Randriamasinoro sekretera jeneraly ny antokotima ny amin'izay tena fahavonoana ny fanjakana amin'ny anaovana fividianana noho ny sakatsakana apetraka nefa adidi ny antoko politika ary voafaritra ao anaty lalam-panondrenana ny fanaovan'ny antoko fanentanana ny mpifidy hisoratra anarina anaty lisim-pividianana Amin'ny 7 aprily izany hoe aoriany ny fialan-tsasatry ny paska no hanomboka ny fizarana vatsim-pianarana ho an'ny mpianatry ny anjerimanontolo misa 9 manerana ny Madagasikara hoy ny minitry ny fampianarana ambony androany mbola anjerimanontolo 3 amin'ny 9 ihany koa nefa no nahatonga ny lisitra ireo mpianatra misitraka izany raha nynambarany minisitra hatrany raha toa kosa efa namoaka ny minisitry ny paositra sy ny fifandraisan-davitra tao anatin'ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety niarana teo amin'ireo ministera roa tonta ireo fa mpianatra dimy arivo sy iray alina sy iray hetsy no andray io vatsim-pianarana io Efa vonoany koa i miora hitondra amintsika ny sary fantatra mikasika ny vinavina ny toetry ny andro ho an'ny rampitso Mirabatsika rehetra nitsoka trano any manaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny Real TV Madagasikara amin'izao fotoana izao. Andahora fantatsika hoe atony ahoana indray ny mety ho vinavina ny toetry ny andro raha ho andro rampitso alarobi fahadimy ny volana aprily taona 2020 sy roa arivo. Asaika hitoetra ny roa sakorana any antsinana ny nosy any raha toa ka hivadibadika kosa nefa ny toetry ny andro anandrefan'ny Madagasikara any. Andeha ary ho fantatsika izay vinavina ny toetry ny andro izay dia hitantsika amin'izao ary fa raha ho an'ny afotany ny tapa-maraina no andeha ny boatsika azy dia efa nimiasa ny rahona sy ny masoandro izy toy izay ihany koa ny ato fianaratsoa ato fa raha ny an'ny nosibe ihany kosa no andeha ny hoizantsika izay vinavina ny toetry ny andro izay dia anorana tandrifindrahoan'ny nosibe ka vinavinaina manodidina ny 5 ka hatramin'ny 30 degré celsius ny maripana raha iverenantsika kosa ary ireto faritra sisa manaraka ireto dia saika ahitana rotsa korana ny atoa Thomas Nathony tapa-maraina fa efa nimiasa ny rahona sy ny masoandro kosa ny faritra sisa ambiny izay ny mety ho vinavina ny toetry ny andro ary ny tapa-maraina dao fantatsika manaraka hoe atony ahoana kosa ny toetry ny andro ny tapany hariva raha toa ka hoe nisy ovana izay dia hitantsika amin'izao ary fa raha ho an'ny afovoan-tany hatrany no andeha ny boatsika azy dia ahitana oram-baratra izy mila mioansika noho izany amin'ny aro orana fa raha hijery kosa ny ny atoa Majangady dia ahitana andiandrahona matevina izy
Tatuka ifa nimbiasa ni rauna sin masuanj ni ana Thomas Nanya ari anura natandrivunja wana kosa ni ato Santa Maria tuni tapany arivo. Raha ny maripanambandrindra anjerentsika manaraka dia tazana izany ho an'ny afovoantany izay vinavinaina manodidina ny 7 ambin'ny folo ka hatramin'ny 5 amby roapolo degré Celsius. Ary ny ato Mahajanagady kosa no ahitantsika ny maripana ambonindrindra izay manodidina ny 4 amby roapolo ka hatramin'ny 2 amby telopolo degré Celsius. Ato izay mety ho vinavina amin'ny raha hoandro. Raha ny masoandro kosa ao an'ny afovoantany dia hiposaka amin'ny 9 ora maraina ary hilentsika amin'ny 9 ora arivo. Ankasitrahana isika rehetra raha niaraka aminay hatramin'ny farany ary mbola manasanao mpanajana anaraka ny fampiralam-baovao eto amin'ny Real TV Madagasikara. Velona tsompoko. Iverenantsika raha ny vetivety ary aloha ireo lohateny. Na folona 5 ambin'ny folo no hanaovana fanadihadiana teknika mialoha ahafahana mamaritra tsara izay olona nahavita ny fandikan-dalàna tamin'ny famoahana ny fampiresahana teo amin'ny jeneraly Serge Jolé sy Iandry Rajoelina raha nitatra natao ny sampana mpanao fanadihadiana eo anivon'ny zandarimariam-pirenena androany. Ny SAIG no nandefa ny fampiresahana tany anaty groupe WhatsApp nahitana mpikambana 80 ka ao anatin'ny fanadihadiana no ahitana izay tena nanaparitaka io fampiresahana miafiny io ary afaka herinandro raha ela indrindra no amoana ny vali ny fanadihadiana raha ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety natao ny sampana misana ny fanadihadiana androany. Miopefy ny fitondram-panjakana hoy Irivo Rakotovao filoham-panjakana teo aloha manoloana ny fanakatsakanana ny fanatanterahana ny hetsika izay ataon'ny mpanohitra amin'izao satria mifanohitra tanteraka amin'ny lalam-panondrenana ny fandraisana fanapaha-kevitra ny andinina ny fanaovana hetsika anaty trano. Mbola fanontaniana azy hoy Irina Randriamasinoro, sekretera jeneraly ny antokotima, ny amin'izay tena fahavonoana ny fanjakana amin'ny anaovana fividianana noho ny sakatsakana apetraka nefa adidi ny antoko politika ary voafaritra ao anaty lalam-panondrenana ny fanaovan'ny antoko fanentanana ny mpifidy hisoratra anarana anaty lisim-pividianana. Amin'ny 7 ambin'ny folo aprily izany hoe aoriany ny fialan-tsasatry ny paska no hanomboka ny fizarana vatsim-pianarana ho an'ny mpianatry ny anjerimanontolo misa 9 manerana ny Madagasikara hoy ny minitry ny fampianarana ambony androany. Mbola anjerimanontolo 3 amin'ny 9 ihany koa nefa no nahatonga ny lisitra ireo mpianatra misitraka izany raha ny nambarany minisitra hatrany raha toa kosa efa namoaka ny minisitry ny paositra sy ny fifandraisan-davitra tao anatin'ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety niarahana teo amin'ireo ministera roa tonta ireo fa mpianatra 5 arivo sy iray alina sy iray hetsy no andray io vatsim-pianarana io. Ny antsipiriam-baovao avy hatrany aza. Ny SAIG no nandefa ny horonam-peo misy resaka ny fanaovany tamin'ny filoham-pirenena tao anaty groupe WhatsApp hifandraisan'ny fianakaviam-ben'ny zandarimariam-pirenena raha nitatra natao ny sampana mpanao fanadihadiana eo anivon'ny zandarimariam-pirenena mikasika ny raharaha horonam-peo nivoaka ny 4 amby roapolo martsa lasa teo. Ho fanamorana ny baikomenan'ny zandary no nandefasan'ny jeneraly Serge Jolé ny horonam-peo io hoy ny jeneraly Mamelisaombina Nono izay lehiben'ny mpanao fanadihadiana mikasika ity raha ity androany teny amin'ny toby Ratsimandrava no nanaovany sampana mpanao fanadihadiana zandarimariam-pirenena io tatitra ofisialy mikasika ny fanadihadiana izay nataon'izy ireo io. Tojo Rabe Faritra sy Andry Rabesaotra. Olona 80 izay ao anatin'ny vondrona WhatsApp no nanaovana fanadihadiana izay samy naheno sy nahita ny horonam-peo nalefa ny sekretera-panjakana miadidina ny zandarimariam-pirenena tao anatin'ny vondrona raha io tatitra nataon'ny talemisana ny fanadihadiana eo anivon'ny zandarimariam-pirenena io. Miainga amin'ny fanadihadiana no ahitana izay tena namoaka io fifampiresahana io hoy ny jeneraly Mamelisaombina Nono. Atreto ny azo ambara dia misy any amin'ny olona maromaro 5 na 5 amby folo no tsy maintsy anaovana fanadihadiana ara-teknika zay vo afantatra ahafahana mamaritra tsara izy amin'ireo olona reo no nahavita an'ilay fandikan-dalàna satria ny ao anatin'ny groupe na WhatsApp dia tsy latsaky ny 80 isa 80 isa zany anatin'ny groupe anankiray dia ireo olona 80 reo no tsy maintsy anaovana fanadihadiana tsirairay hoe iza no mety nandefa anio horonam-peo io any any amin'ny tambazotra serasera. Mety olontsotra, mety ho atao aminay eto amin'ny gendarmerie na mety ihany koa any amin'ny mpitandro filaminana hafa.
Efa fantapandatra avokoa nefa ny olona iverina ho namoaka io horonam-peo io ho ihany jeneraly Mbina Mamilson afaka herinandro raha ela indrindra raha nambarany no amoahana ny vokatry ny fanidiadiana. Ny azo ambaratra eto dia mizotra amin'ny antsakansiandava ny fanadiadiana ary efa fantapatatra daholo hoe avy aiza iza no mety nanao an'io fandikan-dalàna io. Tsy laza eto hoe iza ny anaran'ilay olona atay satria tsika mi manajatra ny an'ilay tsiambaratelo fanadiadiana dia manaja ihany koa tsika an'ilay teny frantsay misy an'ilay hoe présomption d'innocence. Fa ny azoko ambara dia hoe afaka fotoana fohy na efatr'andro na herinandro dia ho tapitra tanteraka amin'ny fanadiadiana dia amin'izay fotoana izay tsika manomea ny atsipiriany rehetrarehetra mikasika an'izay vokatry ny fanadiadiana izay. Nambarany jeneraly Mbina Mamilson ihany koa fa ny sekretera-panjakana miadidiny zandarimarim-pirenena no nandefa io horonam-peo io natao ampitana baiko tao anatin'ny tambazotra tserasera Facebook nefa no nivoaka avy eo ny horonam-peo ny 24 martsa lasa teo. Raha tantaraiko fohifohy hia hoe nanahoana moa fivoaka ny io horonam-peo io dia horonam-peo izy io a ny fandraisan'ny filoham-pirenena sy ny SEG izay nalefan'Andriamatao SEG tato anatin'ny groupe WhatsApp gendarmerie izay natao moa izany dia hampitaina baiko zany hoe ny SEG mampita baiko amin'ireo obeheziny dia rehefa natao izay zavatra izay dia nisy namoaka ilay horonam-peo zany hoe tsiambaratelo io horonam-peo io a dia raha izy tsiambaratelo izany misy nivoaka dia ataontsika hoe fandikan-dalàna ary voararan'ny lalàna. Ny sampana telo ao anatin'ny zandarimarim-pirenena dia ny sampana amisahana ny elokanabaka ny departementa ny polisy mpanao fanadiadiana ary ny departementa amisahana ny teknôlôjia no manao ny fanadiadiana raha ny fampitam-baovao voalohany nataony zandarimarim-pirenena taorian'ny fivoahany io horonam-peo io. Tokony iverina ao anatin'ny firenena natiamehana na état d'urgence ve i Madagasikara raha izao fanakatsakana nataon'ny fitondram-panjakana izao. Io no fanontaniana napetraka iry Rakotovao izay filoham-panjakana teo aloha nandrona ny sakana nahazo ny antokotima omaly teny Manjakandriana sy ny fanapaha-kevitra noraisin'ny ministeran'ny atitany amin'ny fampiatoana ny fanaovana hetsika ankalamanjana. Efa fanitsakitsahana ny lampandrenana mihitsy aza no misy ho ity mpandrina nasionaly ny antoko HVM ity. Midika ho tsy fahavonoana ny fitondram-panjakana iroso amin'ny fividianana ihany koa ny mitranga ho ny sekretera jeneraly ny antoko tim Rinina Randriamasonoro ary nambarany fa anjara asan'ny antoko mialohan'ny fividianana ny manentana ny mpifidy hisoratra anarana ao anaty lisy mpividianana izay. Mitatra ny antsipirian'izay Tojo Rabefaritra sy Andrarabesaotra hatrany. Tafiditra ao anatin'ny asa takiana amin'ny antoko politika ny fanamarinana ny fividianana ka ao anatin'izany ny hetsika ataon'ny tima amin'izao ho fanentanana ny olona hiditra ao anatin'ny lisy mpividianana hoy Rinina Randriamasonoro kanefa izao sakana ny fanjakana izao indray. Raha ny famakinay ara-politika an'ireny dia ny hoe te hanao fividianana ve ty fitondram-panjakana ity sa tsy te hanao fividianana? Ahoana moa ny antony tsy hiafahana manao hetsika ankalamanjana? Tamin'ireny ny fividianana ne tsy resaka fandatsaham-bato ihany e, fa ny fifidianana manomboka hatrany amin'ny fandrafetana ny lisy mpifidianana. Iza zao ny antoko politika manao an'izay sensibilisation zay a amin'ny olona pirenena isoratra anarana antonina lisy mpifidianana? Manao an'izany ve ny fitondram-panjakana? Tsisy endrika mihitsy ao anatin'izany hoe mba manao an'izany izy. Ny antoko politika mba miezaka manao an'izany indray a miferana hoe tsy azo mivoaka ny efitrano nareo. Inona moa ahoana moa no hahafahan'ny olona maheno an'izany raha ao anaty efitrano ianao? Ka zay ny ataoko hoe misy zavatra tia ny fitondram-panjakana ambadika mihitsy a tia nahatongavana amin'ireny fihetsika ireny. Manaprofy ihany koa izao tranga misy izao hoy Rivo Rakotovao fa tsy misy antony ny dinika nasionaly izay nataony 24 martsa lasa teo notarihany CENI ary nanamariana fa andefa taratasy misokatra amin'n'ity komisiona misahana ny fividianana ity izy ireo. Ny CENI ny toatra mpanara-kefa fotsiny ny zavatra ataon'ny fitondram-panjakana dia nijery kino dimo consence izy ny fitenenana. Miteny ve ny HCC hoe tsy ara-dalanja ny zavatra teny ministra zany? Miteny ve ny CENI hoe manakorotana ny lala mpifidianantsika ane zany ka tsy atratrarana n'le tanjona hoe mba fifidianana adio a mangarahara tsy miangatra hoekeny rehetrarehetra ny valiny?
tokony verina anatin'ny firenena anaty amena na etat d'urgence isika raha toka mandray fanapakevitra tsy afahana manao hetsika ankalamanjana sy fanakanana ny olona sy teny io ny ministry ny atitany ony mpandrindra nasionaly ny HVM Rivo Rakotovao tena miopefy mihitsy ny fitondram-panjakana ary manamafy manampitrotraka ny aya izay efa napetraka foana tamina fivoriana samihafa betsaka ny zavatra ataony fitondram-panjakana na mety ho ataona ihany keo fa ny fitondram-panjakana tena mampiseho tsy mampiseho fitomolanana mampiseho tsy fanarahan-dalàna nefa amin'izao fotoana izao dia miteny taorina ireny fivoriana herinandro lasa izay nametrahana mafimafy koa n'izany ahy ah zany dia ireny ny ataon'ny isikiny interieur sao dia lasa état d'urgence ary tsika na loi martiale sao dia izay sao dia ampiatra n'ilay article 61 ary fitondram-panjakana ka hanakana ny fivezivezen'ny olona eto amin'ity firenena ity na manakana ny olona tsy hiteny zay ve zany ny préparation zay ve zany ny fanomanana ara-tsaina ataon'ny fitondram-panjakana satria raha tsy zany a dia fandikan-dalàna fotsiny izao farafaharatsiny izy makan'izay aloha izay fepetra izay ary misy antony lehibe mahatonga an'izay raha miditra krizy isika miantso ny hery velona rehetra iray feo anohitra ny fanapa-kevitry ny fitondram-panjakana Rivo Rakotovao manao antso avy mihitsy ny antoko HVM hoe amin'ny tsy fanarahan-dalàna ataon'ny mpanatanteraka ny abus ataon'ny mpanatanteraka lalàna fototra lalàna constitution antsika ve no anaovan'ilay ministra déclaration ka manao antsoavy mihitsy amin'ny mpanohatra hoe sy ny rehetrarehetra hoe tandremo fa tady anitsakitsaka ny zo fototra mihitsy a ty fitondram-panjakana ty satria etriretony hoe atin'ny taona anentanana ny olona isika amin'izao fotoana izao fotoana miseny dia miantso an'izany ampabe maso miantso an'izany ny FFKM mivali teniny fitondram-panjakana dia milaza hoe voasaka anareo a fa tsy afaka manao an'izany nareo fa iza moa zany ilay ministra no andeha nitsakitsaka ny lalàna velona eto amin'ny firenena ny sabotsy lasa teo no nisy fanazavana nentin'ny minitry ny atitany amin'ny fampiatoana ny fanaovana hetsika ankalamanjana saingy nalalàna ny fanaovana izany anaty efitrano isany efa niaran'ny fanakanana teny an-dalana omaly ny antoko tima tany manjakandriana raha ny nambaran'izy ireo misokatra amin'ny ankola fiafa ny solombavimbahoaka IRD amin'izao mba hampandany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina amin'ny fiodinana voalohany amin'ny fividianana filohan'ny repoblika hoy ny solombavimbahoaka IRD sady filohan'ny TGV boribory tany fahadimy io no anton'ny fivoriana iarahan'ny solombavimbahoaka IRD sy ny tsy miankina na ny GPR sasany amin'izao hoy ny solombavimbahoaka Nevra Oldina jerena ao anatin'ny fivoriana iarahan'ny solombavimbahoaka manohana ny filoham-pirenena io ihany koa ny anoizana an'ireo asa tsy vita tao anatin'ireo fampanantenana hoy ny solombavimbahoaka Lanto Rakotomanga ny alahady sy omaly alatsinainy moa no nivory niaraka hatrany ireo solombavimbahoaka IRD ireo raha ny nambaran'izy ireo mendrika Razafina Tsima sy Ianja Rakotonorainy ny alahady lasa teo no efa nivory niaraka hatrany ireo solombavimbahoaka IRD sy mpanohana ny fitondrany raha ny vaovao azo androany hatramin'ny omaly fantatra fa mbola nitohy io fivoriana io ny afatra miafina ny paritaka teny amin'ny tambazotra tserasera no nanamafy fa teny Ambohimangakely no niarahan'ireo solombavimbahoaka nivory ny alahady raha toka teny amin'ny arena Ivandry kosa no notanterahana ny fivoriana omaly voalaza tao anatin'io afatra miafina io moa fa ministra misa efatra no niatrika ny fivoriana dia ny ministry ny fanabeazam-pirenena ny ministry ny atitany ny ministry ny vola ary ny ministry ny angovo voalaza ihany koa fa nitetika sy paika ampandaniana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina amin'ny fifidianana manaraka eo no isan'ny lahadinika tao anatin'izany nanamarina ny fisian'ireo fivoriana ireo androany ny solombavimbahoaka IRD voafidy tao amin'ny boribory tany faharoa sady anatin'ny biropolitika TGV raha misy ny fionana tamin'ny lehiben'ny TGV dia tena marina izay nisy ny fionana ary nisy ny asa lamina asa izay tokony atao eny anivon'ny distrika misy anay avy ary fanohizana ihany koa anireny fanampiana sy fanakakaizana ny vahoaka malagasy ireny fanohizana ny fanatanterahana ny vinany filoham-pirenena no antony fivoriana io ho ihany koa ny solombavimbahoaka Naivra Oldina izay filohan'ny TGV boribory tany fahadimy dia tena misy tokoa ny fivorenen'ny député zay ifety mbola hanohany indray amin'ny filoan-dRajoelina anohisan'ny asa fampandrosoana taony
fanolana aminay teny hoe ahoana ny ahafahana manohy sy manatanteraka hatrany a le finasfelorano filoham-pirenena taorinan'le sakatsakana sasany a le nisy tsy vita petsaka amin'ny vita fa nisy koa ny tsy vita. Zay zany zao ny dinihanay depute rehetrarehetra satria na tiatsika na tsy tiatsika tsy excuse zany, misy ny covid, misy cyclone, nisy tolo reny retrireny, depedebe ny vita fa mbola tokony hobetsaka moreny ny vita fa nisy ny tsy vita de ny anoizana angeny no atao. Fantatra moa fa isan'ireo nanatrika ny fivorinany ampahany amin'ireo solombavambahoaka sy miankina na GPR ankoatran'ireo solombavambahoaka IRD. Tsy maintsy misokatra amin'ny ankolafiafa ny solombavambahoaka IRD mba ampandanina ny Andry Rajoelina hoy inay Vraoldinina. Ka le hivorinay eo de manontany mihitsy izay hoe izy amin'ny depute raiky amin'ny 50 satria manao vectoro zay TGV, izy ny depute a mbola hiaraka amin'ny filohan'ny Rajoelina, zay ny fanontaniana mipetraka. Ny falanian'ny filohan'ny Rajoelina de assurenay 500% fa ny ezahanay mafy a mba tsy andanina vola amin'ny deuxième tour de mba ho vita 9 novembre amin'ny fifidianana de malamy premier tour izy. Izay ny etsiketsehanay io, zay ny anaovanay ho vectoro io satria raha izay rery zay TGV rery a mety sarotsarotra ny andaniny anazy premier tour, sarotra matikambo amin'izany misy stratégie io. Ny eky nefa ity solombavambahoaka ity fa misy ireo solombavambahoaka vitsivitsy niala tamin'ny IRD saingy efa misy manolo azy amin'izao fotoana izao. Amin'izao fotoana izao zany a de misy tokoa ireo depute vitsivitsy miala amin'ny fofonana IRD fa izay rehetra amin'ny akapobeny a mbola miaraka amin'ny filohan'ny Rajoelina. Raha raisinao zany hoe firy zany ohatra ka tijery isinareo a misy miala misy miditra fa izao zay vao tena mijery amin'izay hoe iza satria hiatrika fifitanana ny depute mbola anohana amin'ny filohan'ny Rajoelina de eo amin'ny 50 zay. Misy niaraka taminay tao anatin'ny IRD io ary misy tsy miankina io, maro tsy miankina zany a no hoe aha efa nandinika izay a na misy koa amin'ny antoko hafa amin'ilay antoko sasany a aloha zay araka nohoana amin'ny filohan'ny Rajoelina. Saika tazana teny amin'ny anteny miram-pirenena avokoa moa androany ireo solombavambahoaka IRD. Vahiny fandarana ny fitety zoro andio talata fa efatra ny volana aprily taona 2020 aoriny ny fampalalam-bavao amin'ny sivora alina eto amin'ny Real TV Madagascar. Andriamatoa raha samy manana faly fondateur ny Adidi agence pour le développement inclusif et durable sy Andriamatoa Lanterika Randriana Armalal mpikariko amin'ny fampandrosoana iresadresaka mahakasika ny tontolo ny toekarena eto Madagasikara, ny fambolena sy ny sandam fa eo ihany koa ny lafiny ara-tsosialy toy ny fampianarana sy ny fahasalamana. Anasananao ary naraka izany. Araka izany dia niavy amin'ny HFKF fanovahin'ny Gasikara Fenso arahinao anatin'ilay invité du jour aorian' izao fampanalam-baovao izao. Fatohizantsika kosa ny antsipriam-baovao. Ivoaka manomboka ny 7 aprily ny vazim-pianarana ho an'ireo mpianatra any amin'ny anjerimanontolo manerana ny Madagasikara hoy ny minitry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa Asomako Beatrice Androany. Ny fahatarany lisitry ny mpianatra avy amin'ny oniversite no niteraka ny fahatarany ny famoana ny vazim-pianarana raha ny fanazavan'ny minisitra. Mbola oniversite telo amin'ireo enina ihany koa azy no nahatonga io lisitra io hoiatrany minisitra nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety ny arahana tamin'ny ministera ny paositra sy ny fifandraisan-davitra tamin'ity androany ity. Nomena raha vao alivony sy ianjarako tony reny. Iray andro taorian'ny hetsika nataon'ireo mpianatra tamin'ny anjerimanontolo ny Mahajanga Tomasina ary Fianarantsoa Omaly no nanao fanambarana androany ny minitry ny fampianarana ambony niaraka tamin'ny minitry ny paositra sy ny fifandraisan-davitra amin'ny famoahana ny vatsim-pianarana. Aorian'ny fiverenan'ireo mpianatra amin'ny fialan-tsasatra no mandray ny vatsim-pianarana izy ireo hoy ny ministra. Amin'ny ankapobeny dia manao fialan-tsasatra mipaka daholo ireo oniversite, izany hoe rehefa miverina ny mpianatra miditra amin'ny herinandro ny 7 volana aprily a no amin'ny ankapobeny zany no tafaverina miverina mianatra daholo ireo mpianatra dia mandritra n'io a herinandro io a
no irosoana amin'ny fandoavana ny vatsim-pianarana. Dia ny ambangovangony sy ny antsipirihany rehetra amin'ny tety andro hoe iza no aloha amin'ny daty hoe 17 ohatra manomboka ny herinandro 17 aprily dia misesy manaraka n'io izany amin'ny antsipirihany ny ambangovangony rehetra izay hisy peta-drindrina moa eny amin'ny oniversite tsirairay avy. Ny fahataran'ny lisitry ny mpianatra miainga avy amin'ny oniversite no tsy nahafahan'ny ministera namoaka ny vatsim-pianarana raha ny nambaran'ny ministra. Efa tokony farana tamin'ny volana novembra ho izy ny fisoratana anarana saingy mbola nitohy izany hatramin'ny volana martsa lasa teo. Ny zoma lasa teo ihany koa raha ny nambarany no tonga ny lisitry ny mpianatra avy amin'ny oniversite telo de Antananarivo, Mahajanga ary Fianarantsoa. Andrasana hatramin'ny rahampitso ny lisitra avy amin'ireo oniversite hafa ary aorian'izany ny fanamarinana ny lisitra sy ny famoahana ny vatsim-pianaran'ireo mpianatra. Isika dia tsy manana hoe inona no sakana amin'ilay izy a amin'ny ankapobeny hoe ahafahana miroso amin'ny fandoavana an'ilay izy saingy ao anatin'ny fitantanam-bolam-panjakana isika dia samy malala an'ireo dingana arahana ao anatin'izany. Ankoatran'ireo dinganareo nefa dia ny lisitra izay iasana mihitsy irosoana amin'izay dingana izay no tsy mbola nanana ministera rotonta ahafahana izany a miditra amin'izay asa izay. Tafiakatra 5 sy ray ala sy ray hetsy ny isan'ireo mpianatra eny amin'ny anjerimanontolo mandray ny vatsim-pianarana manerana ny Madagasikara raha toaka 5 sy 8 alina izany tamin'nyireo taona lasa araka ny fanazavana nentin'ny ministry ny paotra sy ny fifandraisan-davitra. Resaka tarimarika resantsika dia misy point positif d'un côté satria raha ohatra ka ny tandisa teto anivon'ny ministera rotota rotona lasa teo amin'ny apeupres 85,000 teo ny borsean'ny teto Madagasikara. Ny lista ny donné farany tonga tamin'ny farany herinandro zany sy ny début de semaine teo dia 115,000 zany hoe occasion misy 30,000 mpianatra supplémentaire zany en 2 ans de Madagasikara zay ny teneniko hoe mety positif zay lafin'izay hoe te hianatra teo no mpianatra d'un côté kanefany a misy koa ny olana en fasin'izay satria ny infrastructure antsika eto Madagasikara tsy na dia efa betsaka ra ny ezaka ataon'ny fitsoram-panjakana manao an'ny manavotra sy mametraka ny campus vaovao a izay ataon'ny ministeran'ny fampianarana ambony dia tsy hoampy satria 30,000 supplémentaire en 2 ans zany a be da be. Tao anatin'ireo niona tamin'ny mpanao gazety niaraka tamin'ny ministry ny fampianarana ambony moa io ministry ny paositra io. Fanampitsahatra tanteraka ny asany nanomboka omaly mandra-pamoany tahiry mbola mpanjakana ny karama telo volana tsivoaloha ireo mpiasan'ny kommune ambanivohitra Ambalavao raha ny fanambarana nataon'izy ireo. Takian'izy ireo anatin'izany ny fanamaivanana ny fombafomba sy ny dingana rana amin'ny famoaham-bola izay ambaran'izy ireo fa lava loatra ary mampijaly ny mpiasa. Voatery ny verin-dalana moa ireo olona tonga nanao taratasy teny amin'ny kommune omaly izay nambaran'izy ireo fa tokony ho jerena ny vahaolana mahakasika ity raharaha ity. Nonsirana Efson no mitatitra ny vaovao. Taorian'ny fanamarana ireto mpiasan'ny kommune Ambalavao ny herinandro lasa teo ireto amin'ny fitakiana ny amoana ny karama telo volana dia nyroso tamin'ny famitsarana amin'ny asa araka io fanambarana io izy ireo nanomboka omaly. Fanapaha-kevitra no raisina vokatry ny simbola nahazoana ny karama hoy ireo mpiasa. Itony izay dia mangataka aminareo fanjakana satria fantatra fa isy ny conseil du ministre anapiso tolakandro mangavy izay tompoko satria noho ny fahalavan'ny procédure mandalo contrôle eto amin'ny perception principale nefa mbola andalo contrôle eny ambonin'ny trésorerie générale dia mangatahanay ilay tompoko any mba tsy andalovan'ny volana intsony atin'ny commune urbaine Ambalavao eny amin'ny trésorerie générale Fianarantsoa fa rehefa vita contrôle eto amin'ny perception principale dia aleo tonga dia hoverena any amin'ny banky fa lava loatra ilay procédure apetrakinareo fanjakana ka mampijaly vahoaka ilay tompoko izao procédure lavabe apetrakinareo izao indrindraindrindra koa ny tsy fehezana lelo tsy fifehezana na tsy fahaizana ny fehy logiciel raha zavatra tsy matotra ka tsy ho voafery tompoko ny fanjakana ajainao dia mba mangataka izay a ataovy amin'izay mampalaky tsy ampijaly ny mpiasa. Ny verin-dalana avokoa omaly ireo olona tsy nahafantatra ny kasany anamboatra taratasy dia ho anivony kommune Ambalavao nambaran'ireto zokiola ireto fa tokony hojeren'ny fanjakana ny olan'ireo mpiasa ny kommune ireo izay misy fiatraikany amin'ny taratasy karakarainy. Certificat de visa ou rehetra rehetra
tena misy fetraikana ny dabe mihitsy tokony omeny fanjakana le jour le mpiasa fa manjara le mananjomako reo hitaky an'le zavatra takiny na miangavy ny tompony andraikitra mba hamahany olana mamomba ny tompiasa ty miaraka vao mety piasanako amihina reto anay amin'izao toebatana izao zao fahararahana izao efa manakaiky ny valopolo taona anay nefa ty saziana ohatra an'izao mba miangavy emba tokony vahany fitondram-panjakana zao olana mahakasiky ny karama zao fa ny vola no fozaky ny fiainana nitondra fanazavana mahakasika andingana rahana amin'ny vola miditra amin'ny kômina kosa izy ireo manoloana zao olana ny mpiasan'ny kômina izay manao fitokonana izao nambarany teo anivon'ny kômina fa 7,800 sy 6,500 tapitrisa ariary ny faktiora tsy voalohany mpita irimolam-panjakana nitaona 2,200 faktiora efa tamin'ny volana novambra 2,200 manana ambimbava any amin'ny tahirim-bolam-panjakana izay mitentina 250 sy 700 sy 5,000 sy iray alina sy 350 sy 200 tapitrisa ariary manontaona 2,200 nefa ny kômina raha nitatitra nomena izy ireo efa nanatitra vola 3,000 sy 3,000 sy 8,000 sy 5,300 tapitrisa ariary ihany koa ny kômina tamin'ity taona 2,200 ity izany hoe efa tafiakatra hatrany amin'ny 5,000 sy 7,000 sy 8,000 sy 4,000 sy 8,000 sy 20,000 sy 7,000 tapitrisa ariary ny totaly ny volan'ny kômina mipetraka sy mihitsoka any amin'ny tahirim-bolam-panjakana voafaritra nefa fa 3,000 sy 7,000 sy 5,000 sy 5,000 sy 7,000 sy 4,000 tapitrisa ariary eo ny karama iray volana ho an'ireo mpiasan'ny kômina ka raha io karama telo volana izay takin'izy ireo io noho izany dia mitentina 5,000 sy 8,000 sy 3,000 sy 3,000 sy 8,000 sy 4,000 tapitrisa ariary io no nanaovan'izy ireo antso mba hanafaingalana ny famoahana andreo karama ireo fa tapaka nanomboka ny volana martsa lasa teo ny fampiasana ny karatra fanilo afaka ka ny mpiasa mpanjakana solika raha ny nambara ny mpiasa mpanjakana iray nanaovana fanadihadiana androany ny fahatarany fandoavana ny volan'ireo kompany solika ny mety mahatonga io fahatapahany fahafahana manjifa ny karatra fanilo io hoy ny mpahitoekarena Hugues Rajanson izay nilaza fa mety matiantoka ihany koa ireo kompany solika ka mandany mandray izany mety ho azo anamarinana nisy fananam-bola eo amin'ny fanjakana kosa nefa izany raha ny nambarany hatrany ny antsipitrianzer hoetininao sirany avsan sy tokony anarandrian-jatofo mitetina hatrany amin'ny 5,000 sy 6,000 tapitrisa ariary ao anatin'ny taona iray ny anjara solika azo avy amin'ny karatra fanilo ho an'ny mpiasa mpanjakana iray izay nanaovana fanadihadiana androany 5,000 sy 6,000 ariary isam-bolana mantsy ny solika mipetraka ao anatin'io karatra fanilo io ho an'ny mpiasa mpanjakana io ka ny volana aprily aogositra ary ny volana desambra no mahazo izany hatramin'ny volana febroary lasa teo no efa nampiasaina farany io karatra ho an'ny fanjifana solika io hoiatrany ny mpiasa mpanjakana ity atsika moa zany zao mifandalovanareo zao mbola tsy mandeha aloha ny karta fanilo reo zao mandalo zao volana mars tsika zao volana avril tsika zao volana mars de efa tsiradeo e mbola tsisy carburan tsisy vola fa rena aloha zany ty deny amin'ny station sovena no fangalako solika amin'ny karta faniliko fa teno andritra an'izao aloha zany de mbola tsisy solika raha teo ato a de tsy afaka mbola makeny mihitsy a satria io miankina avy any amin'ny toeram-piasana ihany no mandotsaka an'le izy eo e de anjaranao no mitahiry raha mbola ohatra ka misy no mitahirizy raha sy mitsitsy raha mbola misy no tsitsiny fa sahala aminay no tsy afaka mitsitsy fa zay tokoa tonga de vita zay tokoa de vita tena ilaina ka tena ilaina fa anao tsy hikirakira vola foanana paosinao any rehefa hividy solika anao ohatra zay de ny karta no ampiasaina tena ilaina ny karta ka miamaty antoka ireo mpanjara solika ka izay no mety andavan'izy ireo ny fandraisanany karatra fanilo hoy ny mpahitoekarena Hugues Rajanson mipetraka ihany koa ny fanontaniana raha efa nonjerenyny fanjakana ny fatiantoka ireo mpanjara solika anatin'izao fizara ny fampiasana ny karatra fanilo ahafahana manjifa ny solika izao hoy Hugues Rajanson manana vola alohany fanontaniana carburant ve izy ireo ny fanjakana fanontaniana faharoa le nanaiky an'le fiampiakarana vidintsolika ve ny fanjakana satria ny fahafantarako azy a tsy ny ena ny vidintsolika iraisam-pirenena noho izany zany a
mie mă atiat cum mi-a atiat că ian do urle să îi pună pe cinzara sulte de Madagascar. Am cuit mahaka cara ce ramandan risc fati rauda ce mă numpul în fața ca na rauda mă atiat că și mă bună mult nu a fain vi în așa să te meti în fața ca nu cu el la pivu mă întun fule nene. Refa cartă mă să te mietetă în urlă în gama vei vetul de alule și aha, rin mitui miti a posta pe ele și te refa fiu mitui la ele vă tunga ni fantavana de fulă. Tocuni zirena va ula negena ne fiu care cea pisa ni piasa panzaka niu am nizo topi vdiană nizau ui ui gara janson. Din din da sunt zani am ni election iu a mino fa mituza va tuza ni fantani tzul ki erkani firanin. Să vei ni piesa panta ca na ian fa refa foiira ca no aseis na culă când am fata na mă bandeze ca propagande de ți mai piesa ca în sulcea va în fața canis ți mai piesa în genile cartrenis. Companii Tsulke misa ro amin'ny roteny misy eto Madagasikara moa no voalaza fa efa miverina mandray an'io karta fanilo io raha ny fanampanazavana avy amin'ireo mpiasa mpanjakana ireo androany. Famitaky ny fanalalahana tanteraka ny famokarana sy fikirakirana ary fanondrana ny lavanila avy eto Madagasikara ireo mpanondrana lavanila tao an-dalàna nandritra ny fivoriana ny arahan'ireo mpisehatra lavanila tany an-toerana omaly ho atolotra izy ireo ny fanjakana fohibe amin'ny alalan'ny ministera nivarotra izany raha nitatitra voaray avy any an-toerana. Anaty krizy lalina ny tontolo ny lavanila amin'izao ary misedra izany ireo tantsapamboly sy ireo mpikirakira hatramin'ireo mpandrara sy mpanondra raha ninambaran'ireo mpisehatra amin'ny lavanila tao an-dalà omaly io. Ary tsy nahita mba olana maritra nefa izany satria maro ihany koa niteritery isan-karazany raha ny fanazavan'izy ireo. Tsy eo amin'ny samy mpisehatry ny lavanila ihany izany teritery samihafa izany fa nanao ihany koa ny mpanao politika ny fikambanany olobe any amin'ny faritra mpamokatra lavanilina sy ny fikambanana maro samihafa hatramin'ireo mpitondra fivavahana any an-toerana hoy ireo tantsa ny samy mpanondrana lavanilina moa no niarany vory ny fanakalo hevitra ary ny arany tady vahaolana momba ny lavanilina tao an-dalà omaly io. Nisy ny rafitra sy ny fepetra napetraka momba ny lavanilina talohan' izao fanapaha-kevitra noraisiny ny mpanondrana izao ary nilazan'izy ireo ihany koa fa raha ny tokony ho izy dia hoentina amin'ny filan-kevitry ny governemanta io fitakiana ny arahany ny mpanondrana lavanilina napak'io. Fa governemanta tsy mahay ny asa ny governemanta amin'izao hoy Brunel Razafitsandrof tany Kongo no marina fa nisy ny vola 10 miliara sy 50 sy 300 tapitrisa ariary tao anaty kitapom-bolam-panjakana tokony hanomboana ny fanamboarana ny lalam-pirenena saingy tsy hita hatramin'izao io vola io ary tsy nisy na dia fipasohana ihany aza tamin'ny lalana hoy hatrany Brunel Razafitsandrof ary nambarany ihany koa fa na ny 9 miliara ariary izay saika hanaovana ny kianja be ao i Kongo aza tsy hita hatramin'izao satria tsy tonga ny Kongo ny sharabe tokony hanatanteraka ny asa noho ny aratsian'ny lalana. Asany mahasolombavim-bahoaka ny mandrefy ny asan'ny governemanta hoy Brunel Razafitsandrof tamin'ny kabary nataony ho fanamarinana ny 5/20 martsa 2020 ny antsipiany vaovao io arahantsika tao amin'ny sary Facebookny TV Press Mada. Ny fanadihadiana navoaka ny FMI sy ny banky iraisam-pirenena tamin'ny taona 2020 hatramin'ny 2020 no namoahany ireo vorona iraisam-pirenena ireo fa folo taona very amin'ny fampandrosoan'i Madagasikara hoy Brunel Razafitsandrof tamin'ny kabary izay nataony tany Kiongo nandritra ny kabary ho fanamarinana ny andron'ny 5/20 martsa. Isany very amin'izany fampandrosoana izany i Kiongo raha nomariany ary profinetiny ity sombam-bahoaka avy eo i Kiongo ity tamin'izany ny tsy fananana izy ireo lalana hatramin'izao fa dia tongotra no ataon'ny mponina. Porofinay fotsiny ny amiako anareo na illustration ozy ny vazaha tamin'ny 2020 za teto mikabary teto dia nampahafantatra anareo hoe anomboka ny fanamboarana ny RNT 14 za fa misy vola 5,360,000,000 d'ariary ao agnatin'ny kitapom-bolam-panjakana anomboana ny fanamboarana n'io lalana io 5,360,000,000 d'ariary 28 miliara ekelika zany tokony anomboana fanamboarana n'io lalana io. Mandraky ty ny androany tsy hita io 5,360,000,000 d'ariary io
ni vola tsy fantatra nanjavina aiza ni asa tsy nanomboka na traitement point noir ho aho na fipasoana tsisy tao anatin'ny nomenany kiongy ihany koa ny kianja manara-penitra izay efa namoahana tedibola ho hatrany ity solombahoaka ity namentsika gimnazy vola namboarina ny gimnazy eo avoninkazo io a 6 miliara d'ariary 30 miliara FMG ho anahy zany raha gouvernement mahay raha mpitondra mahay de tsotra inona zatra mampikaikaiky ny kongo faratsin-dalana inona zavatra andrasan'ny kongo fanamboaran-dalana tokony naolompana amin'ny fanamboarana n'io lalana io daholy ny investissement publika rehetra na fampiasam-bola mpanjakana rehetra tokony atao atao anatin'ny distrikan'ny kongo raha 5 miliara 360 million d'ariary tao amin'ny budget 2020 plus 6 miliara nanamboarana an'io efa magnakikaikiny 12 miliara d'ariary zay na 60 miliara FMG raha 60 miliara FMG ve nanamboarana an'igny lalana igny za mihevitra fa azo ampiasaina igny mandavataona atreta nefa raha ny nambarany tsy misy vita ireo fodravitrasa ireo io le gimnazy voninkazo tsy vita fa miantona satria magnino miantona miasa satria izao na ny approvisionnement na fitaterana fitaovana io teory manahirana ny entreprise io zao charpente metallique na livy ametrahana ny tafiny io tsy tafiditra aty satria tsisy lalana hitondrana an'le raha de io miantona eo vola ny hitsoka ao ny raha tsy vita zatra tokony namboarina tsy namboarina zay ny zakako hoe tsy mahainareo hoe tsy asan'ny solombam-bahoaka ny manamboatra ny lalana fa mitondra ny fitarainan'ny vahoaka no asa hoe Brunel Razafisiandrofo mitaky foana ny solombam-bahoaka hoe io solombam-bahoaka ny kiongy io fa irano nefa ny mahazo ny kiongy amin'izao raha ny kabary nataony Brunel Razafisiandrofo tao anatin'izay no nanambarany fa governemanta tsy mahay no misy eto Madagasikara tsy mahay rangahy ny mpitondra antsika tsy mahay ny mpitondra governemant incompétent gouvernement incompétent asako mahasolombavam-bahoaka anahy no mandrefy na manao ny évaluation ny gouvernement fa za eto de mitena tsy mahay ny mpitondra antsika nandritra ny kabaro fanamariana ny 25 martsa 7 sy 7 sy arivo tao ikongo ny alarobia 25 martsa lasa teo no nanaovany Brunel Razafisiandrofo io tatitra tamin'ny vahoaka tao ikongo io la fomba vao afa kosa indray mitaky ny anolonany andrinjiro iray ao amin'ny tanana misy azy ireo ireo mponina ao amin'ny fokotany 67 hektara atsimo secteur FMI efa bomogolo ny andrinjiro raha ny nambarany ireo mponina ary misy filina mirehitra matetika amin'ny andrinjiro ka mahatonga ny fahatapanjiro matetika ao antoerana raha ny nambarany ireo mponina efa nisy ny fitakina natao tamin'ny orinasa jirama ka andalana mpanaovana izany ny jirama amin'izao fotoana izao raha ny nambarany ireo mponina hatrany nomena raha vao rovony sy anjara kotony rainy ny mitatra ny vaovao makasika izay matahotra amin'ny fandriam-pahalemana noho ny fahatapahan-jiro ateraka ny firehetan'ny filan'ny mponina eo amin'ny 70 hektara atsimo anatin'ny sektoran'ny FIM raha ny nambaran'ny solotenan'ny mponina androany manao nataony ihany koa ny mpamakitrano sy ny mpisito mahery ary ny mpanendaka rehefa maizina ny andro raha ny nambaran'izy ireo hatrany aty mponina eto amin'ny FMI eto voalohany jereva le filma robe io pototy donko ta 1950 pototy dongo eto tazomina tsanzao mangitangitaka tapaka jirone zay miantso jirama agnatin'ny 72 era roavy kitiandreo kely rapitry fa tapaka zay mijaly ny fokon'olona ao anterana ihany no miezaka manomeny tarbinjiro amin'ny alalan'ny fasika rehefa sendra firehetanaraka ny fanazavana nentin'izy ireo 8:30 ora na 2:70 ora orin'ny antso atao nefa vo tonga ny antoerana ny jirama raha ny nambaran'izy ireo hatrany mitovy hatrany ny valiteny azo rehefa manao fangatahana amin'ny fanolonany andrinjiro hoy ireo mponina de tsy tonga ary zareo mamahanle izy ara-potoana arakaraky ny degré an'le zavatra misy efa nangatahanay foana izy io na atsonay any telefonina na anatonanay eny amin'ny servisiny zareo a de mitovy ihany ny valiteny azonay hoe efa en cours a fa 72 heures ihany zareo zay vo tonga eto mamahan'le manao an'le solution type
stop ohatra mahazatra dia mirehatra indray ilay izy ito izao tapaka zoma maraina tamin'ny enina dia sabotsy tamin'ny dimy sy fefany arivo zareo ny tonga teo dia tapaka indray izy a omaly tamin'ny fitoro ariva pilina mihitsy izy tapaka omaly indray dia io zareo mbola tsy tonga nefa efa natsonay omaly ariva ny teknisien jirama rehefa tonga eo a efa maromaro ihany izay no nandatsy ny tiakatra tamin'io satria miozongozona io poteau io raha vao iakaran'ny olona misy rano ihany koa nefa manodidina ny andrinjiro izay ahina ny latsaka ao anatin'izy io ny tarbinjiro hoy ireo mponina ireo fa lehilahy iray no namonina fatin'ny vadiny tao amin'ny fokontany Ambodisaina Tsaramandroso Mora Maromaniry anatin'ny distrika ny Tomasina faharoa raha ny vaovao azo avy any an-toerana nalevin' io lehilahy io teo amin'ny tokontanin'ny trano fonenany io vadiny io rehefa avy novonoina ary folo andro satria aoriana vao hita raha ny fanadidinana tao niaiky ny famonoan'ny vadiny io raim-pianakaviana io rehefa no adidina ary nilaza fa noho ny asarotam-piaro no nanaovan'izany raha ny angom-baovao nitatrany ansipian'izay lanto malala sahondrany irina Real TV Tomasina mpiara-miasa tamin'nyity tovavy izay hita faty nalevina teo amin'ny tokontany ity no nandrenesana fa efa teo amin'ny tapabolana no tsy nahitana azy intsony raha ny vaovao azo androany efa nisy ny fanadihadiana sy ny fijerena nataon'ny fianakaviana fa saingy tsy nahitana vokatra izany taorianan'izany no niantso ny tompontrano nipetrahany izy ireo ny fianakaviana ka izy ireo no niaraka nandeha teny amin'ny toeram-piasan'io lehilahy vadiny io rehefa tonga saika tsy nety anokatra ny trano ity farany raha tsy nisy ny fanerena azy ho ny fianakavian'io vehivavy izay matio dia efa tonga tatia ndalana amin'izay anay vao nanontaniana azy nyteneniko azy marina hoe aiza ny anabako fa mahiny vaovao ratsy momba aminy hoe maty zany izy efa herinandro izay tsy hitantsony ianao nefa miantso nyteny any amin'ny tanàna any mamanay fa hoe any feno arivo izy zany izy tsy mihinao zany fa nampiara-miasa aminy ara tsy mahita asoany dia aveo mpitsoana tatatrano nandeha tatiatrano anay nampitsoana azy le trano dia tsy mety isaika tsy nety nanapotsika le trano izy dia forceny izy namonina nanapitsoka le gady anazy zany dia avy eo miaraka amin'ny tompona ndraikitra sy ny manam-pahefana maro anay nanatrika an'le famakiana an'le trano teo dia jerena tao an-trano efa nisy rahabe teo ambofandrina teo misoma dia anontaniana izy lazainy fako ataony rahana koa ny ranony anabavy zany ve dia ho rariny tsy rariny tsony zany ary marary amiko anabaviko tsisy dikany tsisy kasi foto mihitsiny efa matetika izy mivady ireo no misaraka ka voakasy tanana hatrany ity renim-pianakaviana ity ho hatrany ny fianakaviany fokon'olona nahena satria efa misy fofofona teo ary efa nisy lalitra teo no nahafantara anazy fa misy olo adina le izy jerena tonga dia gonony voahady tao dia sokirina ihany jerena efa misy rano dia misy lalitra namofona be amin'izay le izy zay nahafantara anazy eto olona le izy dia ny adina ihany dia nitsirika azy reo tonga dia volony tao dia fantako hoe izy omaly no nidina teny amin'ny trano fonenany ny zandary sy ny lehiben'ny fokontany anokatra ny trano fonenany ka tamin'izany no nataniizy ireo ny toerana misy ra sy azo misondra miaraka amin'ny antsy teo afovoan'ny trano taorinan'izay kosa no nahitana ny razana nylevina teo tokontany fa dia misy lavaka raha izay aloha no niayahina dia tsy tao le izy dia nomena ihany ny toromarika sy ny fampitorana dia hita tamin'ny lavaka anankiray izay tsy lavitra fa sahabo mbeo amin'ny dimy metatra miala ny tranony teo ihany fa nambolena mananasy moa teo amboniny zany dia izay no mety nanaromana an'la izy fa rehefa nahayfongarina tao zany le miadina le lavaka dia hita le araka ny fanadiadiana natao taminazy a dia misy ady mivadiny mitranga matetitetika teo amin'zareo olana mpivady zany le izy a dia tsy mahafetena zany raha lehilahy fa mikasitanana sy mikasa zava-maranitra mety ny namonan'la ramatovadiny niaiky ny heloka vitany moa ity lehilahy ity ary androany ihany no fa natolotry ny fampanoavana ary nahiditra mponja vonjy maika
Stefano Dumanji, umal telopril ni pano gazeti arapanatanzaten hasad panientana fandar na liva malal angia mananzar ni AVC nuntas kani fafatisa nja ni vovo az havem ni viva Madagascar bulana natatire kani asan endavananji liv umal maren arakani fitantara ni piara miasakakiam reken beful tona nuncie chatiom ditul ni asafano van gazet si fanientana na fandar na iliv Kiambana amin'ny USJM na Union des Journalistes Sportifs de Madagascar izy ny tontolo ny kitra no tena nampiavaka azy sy ny ainy mpanao gazety feno Matianina ary nanana na izy azy Liva Malala raha ny navoaka ny orinasany asano Maleriva efatra amin'ny telopolo taona Liva izao nindaosiny fahafatesana izao Ny fianakavian'ny Real TV sy ny Real News ny vaovao marina dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakavian'ny Liva sy ny ampiara-miasa aminy ao amin'ny Viva Madagasikara. Dia izay ihany koa ry tompoklasy tompokovavy no manakatona ny fampalalam-baovao tamin'izao alina izao ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mamy fotoanao anao amin'ny rampitso indray veloma tompoko. Real News Natulchi Sergi Bettelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans Real News. Si Ari Tunga ni tanova vao tamin'ny matezatol Kwa manasa noizay, itilkani, pour indépendant, ami, matezatol